Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia nitombo hery hatrany ka lasa forte tempête tropicale i Silida amin'izao fotoana izao. Any amin'ny 1060 kilometatra avaratra atsinanan'i Antalaha no misy ny foibeny ary lasa 110 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy, arahana tafiotra 155 kilometatra isan'ora. Mikisaka mianatsimo somary andrefana izy ary mahafaka 7 kilometatra isan'ora. Tsisy fiovana ny vinavina satria dia tsy hahakasika ny morontsirak'i Madagasikara i Silida. Tsy misy noho izany ny filazana loza momba ity rivodoza ity. Na izany ary anefa dia mila mailo hatrany ny mpampiasa ranomasina amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Dia izay izay no mahakasika ity rivodoza ity fa araka ny efa voalaza ombeny ombeny dia hiverina indray ny orana amin'ny faritry ny afovoantany manomboka ao amin'ny rahampitso ary mifarana hatramin'ny fiafaran'ny herinandro iny izany. Ho amin'ny rahampitso ary ny maraina dia hisy ny sisana orana tandrifin-drahona any amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Andrahona na hifandimby ny rahona sy masoandro na hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hisitraka orana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka avokoa manomboka amin'iny faritra Diana iny, mahazo any Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe, Anosy, Androy, Atsimo Atsinanana, tahaka izay ihany koa ny faritanin'i Mahajanga sy ny faritanin'Antananarivo. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray dia ny eo ihany ny eo, izany hoe tsy dia mihetsika loatra. Ho amin'ny rahampitso maraina dia mbola misy ny 15 degré celsius no voavinavina. Ny faritanin'Antananarivo sy any Vakinankaratra any, ny faritanin'i Fianarantsoa moa dia 16 degré celsius. Ety amin'ny morontsiraka indray dia eo anelanelan'ny 23 hatramin'ny 25 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, Ny maripana ambony indrindra no vinavinain'ny Météo Madagasikara ho anao dia any amin'ny faritra Analalava sy Antsohihy iny, 35 degre, ny faritry ny afovoantany kosa 25 hatramin'ny 26 degre celsius. Ireto ny zavatra tsara ho fantatra raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia hifandimby ny rahona sy masoandro any Johannesburg, hibaliaka be ny masoandro any Bangkok, handrahona ny andro any Paris any, hanorana any Milan ary hanorana tandrifindrahona ny faritr'i Nairobi. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Maurice. Andrahona ao Seychelles sy La Réunion ao ny faritr'i Comores no hanoram-baratra. Dia izay izay ary no izy. Mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.